Abaribariko fa zavadiny Siramamy na aro ronono Samy mevaka fiaro Efa mino fa tsy efa mono Jamais izy afangaro Nahanakary Aminao iza tsy voly Amiako anao Izy jiaby Tsaratsara tsy lany Kababa Aminaka izy tamane Oyoyoyo Tsaratsara tsy lany Kababa Aminaka izy tamane Oyoyoyo. Dans les hautes terres, l'attention est tout d'abord attirée par la terre rouge, les maisons typiques en briques, puis on traverse des montagnes et des collines ponctuées par des belles vues panoramiques. Donc là, c'est une halte obligatoire pour en faire de très belles photos. On a aussi les mosaïques des rivières, on a les fleuves et les rivières qui longent les vallées. Donc ça, c'est une facette des hauts plateaux malagasy. En prenant par exemple la route nationale numéro 2 reliant Antananarivo, la capitale de l'île, et Toamasina, la plus grande ville portuaire qui se trouve à l'est de Madagascar, on remarque bien l'évolution des paysages. Au PK 65, on est déjà au cœur d'une forêt tropicale humide de moyenne altitude. On est à Manjak. Cette petite ville constitue le premier portail pour les lémuriens dans leur habitat naturel. Donc c'est le plus proche de la capitale. Ce qui présente également l'emblème faunistique de Madagascar avec l'animal sacré, le zébu. Donc parmi les sites et réserves, le Saint constitue un des plus beaux sites écotouristiques de Manjak, là où on peut apercevoir les merveilles de la nature. Du coup, donc, pour sa flore et sa faune très diversifiée, ce qui fait d'ailleurs ce site si intéressant. Cette semaine donc sur Canal Austral TV, ensemble, nous allons découvrir les merveilles de la forêt de l'Est malagasy à travers une balade, une randonnée au cœur de cette forêt-là. Donc ce sera avec le Saint National. La nature de Madagascar sur Canal Austral. Si vous êtes prêts, L'écotourisme se trouve parmi les plus importantes sources de revenus à Madagascar. Ainsi, la protection de la forêt sous l'égide de la communauté locale dépend de cet écotourisme-là. C'est dans cette optique que Saint-Maïtsoanal, un site situé à l'est de la capitale, nous attire, en plus de sa richesse en termes de biodiversité faunistique et floristique. Le Saint-Maïtsoanal est connu aussi pour sa forte population d'oiseaux rares, des reptiles endémiques et des lémuriens dans leur habitat naturel. Ary mifanta ary tsy masaky mifamatra oye. Avant toute visite, il nous est important d'apprendre d'abord le relief de Madagascar. Comme Madagascar est une île intertropicale qui s'étend sur 1580 km des latitudes subéquatoriales au nord jusqu'au sud du tropique de Capricorne. Son caractéristique insulaire est renforcée par une largeur relativement faible, 600 km. La séparation géologique de l'ancien continent du Gondwana, l'influence de l'océan Indien et du canal de Mozambique et l'opposition des façades au vent à l'est et sous le vent à l'ouest. Ces facteurs et l'association socle terrain sédimentaire et volcanique expliquent la diversité de relief, du climat et de la végétation. Silatra mafiorina mitombo vatra. Aujourd'hui, on va s'intéresser à une partie de la forêt orientale de Madagascar à travers la visite de Saint-Maïtsoanal, un site écotouristique et éducationnel ici à Manjak. Et notre guide sera Pascal, c'est lui qui va nous montrer les merveilles de ce site très riche en biodiversité. Allons-y. Zaho benis bogos love tsy voavanga fa gratos. Faly miarahaba anareo tonga soa eto amin'ny Saha-Maitso-Anala Mandraka. Saha-Maitso-Anala Mandraka dia 65 kilometra miala avy any Antananarivo manamorona ny lalam-pirenena faharoa. Hatramin'ny 2013 zany izy ity a dia toeram-pianaran'ny mpianatra tantanan'ny NESA Forêt eny Ankatso. Toeram-pitsangatsanganana ho an'ny gasy sy ny vahiny ihany koa. Ka androany tsika dia andeha hijery ny aty ala. sy ny kanto ao anatiny. Maharitra adiny roa eo eo ny halaviran'ny circuit. Hanombohantsika anazy dia miainga eto amin'ny cascade dia ho any amin'ny lac, dia any amin'ny circuit Lemurien, dia ety amin'ny Bellevue no mamarana azy. Situé à une heure et demie de route d'Antananarivo sur la RN2, le Saint-Maitsoanala est une forêt naturelle et forêt artificielle de 32 hectares représentatif de la faune et flore de l'Est de Madagascar. C'est la dernière station forestière des Hautes Terres centrales. Ce lieu avait servi depuis des années de site de recherche et d'application pour les étudiants de l'ESA de l'Université d'Antananarivo. Mais depuis peu, il s'est également transformé en site écotouristique. Situé en plein cœur de la vaste forêt de Manjak, Saint-Maitsoanala possède tous les atouts pour l'écotourisme, grâce à la diversité de sa faune et flore. L'endroit recèle autant de diverses espèces endémiques, comme les orchidées, que d'animaux endémiques. On y trouve par exemple plusieurs espèces de lémuriens, dont le fameux Eulemur fulvus. D'ailleurs, c'est le seul endroit proche de la capitale sur l'axe est où l'on peut admirer des lémuriens évoluant dans leur habitat naturel. Le Saint-Maitsoanala est également connu pour sa forte population d'oiseaux rares et ses reptiles endémiques. Ce site écotouristique est donc une destination idéale pour les sorties en famille et excursions touristiques. Le site possède une aire de camping et un gîte à même de satisfaire aux besoins des visiteurs nationaux et internationaux. Pascal nous apporte une explication là-dessus. Tsaratsara tsy laleka baba anaka izy fa mandeha oyoyoyo tsaratsara. Eto zany tsika dia ho any amin'ny cascade aloha dia aty ny lalantsika. Cascade voajanahary zany no ato dia zay no aty ka ity lalana tsy maintsy andalovana rehefa mandeha mankaty zany. Ankoatran'ny cascade zany dia mety ahitana karazandrazana biby majinika, tanalahy, bibilava izy ity. Fa iny zany mandeha amin'le fotoana mahamaina ny andro iny no tena ahitana an'izay. Oyoyoyo tsaratsara tsy laleka baba anaka izy. Ny velaran'ny toerana vita fanajariana ato anatin'ity faritra arovana ity zany 32 hektara. Dia mizara roa zany le toetran'le ala ato anatin'ity faritra arovana ity, misy ny azo nambolena dia misy ny ala voajanahary. Dia ity faritra alehantsika itony zao anisan'le faritra nambolena zany itony, azo nambolena. Eucalyptus dia cedrela dia frêne, zay zany no tena ankabeazany. Raha ohatra misy réparation atao dia le hazo mianjera ohatran'izao zany, zay aloha dia ahazahoana alalana hoe azo hanaovana zavatra io. Tsaratsara tsy laleka fa za fo ao ane. Tsisy fady aloha e! Ze tany amin'ny andro taloha be tany tsy fantatray fa hatramin'ny niasanay tato a, tsisy fadifady zany ary tsy mbola nisy tsy mbola nisy hoe zavatra niseho zany aloha hatramin'izay. Tony izany anisan'ny zavatra maniry ato anatin'ity ala ity, vakoana ny anaran'io, ampiasain'ny olona amin'ny resaka sobika, tsihy, rary izany. Amin'ity toeram-pilasiana ity izany dia izao iarahantsika mahita izao ilay izy. Dia misy WC izany misy. De ny olona tonga manao camping aty izy ihany no mitondra ny tanty avy any zany fa zay tsy manana tanty. De ny rano, misy rano akaikikaiky azo ampiasaina. De raha ohatra zany hoe resaka ny jiro sy ny karazany de le olona mba tonga no miantoka an'izay fa ny ny aty zany de tsy satria tsisy courant aty tsisy anona fa tsy maintsy mampiasa groupe na jiro chargena isan-karazany ireny. Ity toerana misy an'ity lac ity izany dia anisan'ny toerana fitsangatsanganana tsara, misy toerana sale toeram-pisakafoanana, misy sale natokana hangalana sary sy ny retraretra, ireny retraretra izany dia misy eto amin'ity toerana ity daholo. Ity farihy ity izany dia ahitana trondro ihany koa izy ity. Araka ity takelaka hita eto ity izany dia vers le Lemire hijery karazana gidro misy ato amin'ity faritra arovana ity tsika. Des minutes se sont passées. Après deux montées, on aperçoit deux espèces de lémuriens diurnes. Ah, quel bonheur de les avoir là sur les arbres, tout bruyants. Izy ireo izany dia zavatra voajanahary izy ireo, monina ato anatin'ity ala ity dia nizarina nanantona olona izany amin'ny alalan'ny fahana satria amin'ny maha biby azy dia tsy maintsy misy ny misy famitahana anazy izany vao afaka manantona anao izy e. Dia izay ny fiandohan'izy io, dia ireo iarahantsika mahita ireo izany izy ireo. Io hitantsika io izany izao filvis filvis io, io dia monina ato anatin'ity ala ity, ary ny fiainan'io izany an, miteraka izy io, mitondra avoka efa-bolana eo eo amin'ny fotoana mafana andro eo ny fiterahany, dia miteraka iray isaky ny miteraka izany izy io. Ny andiany zany an, misy 13 an, dia misy fito zay aloha zany ny groupe nendohan'izy ireo tato tamin'ny voalohany, dia mihamitombo mihamitombo, misy ihany koa moa ny amin'ny maha zava-manan'aina azy tsy maintsy misy fahafatesana dia mifameno eo ihany le izy, dia ny tena ivelomany zany an dia resaka voankazo fa raha ity akondro aterina ity zany tsy mahavelona azy mihitsy fa mihinana Voan'ny ala ato izy, mihinana raviny amin'ny ala ato izy. Ny ny lokony izany an, misy tsy itovizany dia ny lahy izany somary kelikely vatana, bebe loha. Chez les lémuriens, la communication est vocale ou gestuelle, mais se fait aussi par marquage. Par exemple, le cas de ces lémuriens bruns, ils émettent un cri de communication pour reconnaître leur territoire et les membres du groupe. Cette espèce est l'une des espèces la plus répandue dans les forêts tropicales de moyenne altitude ainsi que dans des forêts sèches d'arbres à feuilles caduques à l'ouest. C'est un groupe vivant de 3 à 12 espèces et se nourrit de feuilles, de fleurs et beaucoup de fruits comme de la banane. Le lemur fulvus a un pelage court mais dense et une queue longue et légèrement touffue à son extrémité. Faharoa hitantsika ato izany an, dia kotraika no filazana anazy aty. Ny tsy itovizany amin'ireto lemurien ireto izany dia somary kelikely izy an, ary mivelona amin'ny bambou sy bozaka no tena ivelomany. Izay no tsy itovizany amin'ireto. Izy izany somary ohatran'ny vitsivitsy an'isa eto aminay satria Na le toeram-pamahanana ary ohatran'ny resy izy de amin'ny maha kely azy de tsy de mahazo vahana loatra de miafiafy, tsy de mbô mahafaka mihinana sakafo ara-dalàna fa tsy maintsy mandeha mandrembo mamelon-tena any izy. Ny fahavalony zany an de misy. Ohatra zao hoe fosa amin'ny alina, de ny alika moa amin'ny atandro no enjehin'ny alika io, misy alika manakotaba. Bien discrète, dans un autre endroit se trouve une autre espèce. Ah, comme celle-ci, trop mignon. Voilà, c'est le lémurien bambou, la Palémur griseus. Cette espèce vit dans des forêts pluviales de l'Est. Leur habitat naturel est le bambou. Ils se nourrissent essentiellement de pousses, de jeunes pétioles de feuilles de bambou et ce qui constitue les 3/4 de leur nourriture. Cette pause lémurienne nous a été géniale. On va poursuivre notre marche jusqu'aux belles vues. Eto amin'ity toerana ity no hamaranantsika ny tsidika androany a. Ny saram-pidirana mirary dia mirary ary ny toerana tsy dia lavitra loatra an'Antananarivo ka manasa anareo mba ho tonga maro aty. Le Samainsoanala est sans aucun doute un bel exemple de l'écotourisme réussi, illustrant parfaitement le développement du tourisme durable à Madagascar, protéger, conserver et respecter la biodiversité avec l'appui des communautés de base. Comme les autres villageois vivant à proximité du site écotouristique de Manjak, Pascal était formé aux techniques de guidage et d'animation. Donc ici, il guide les visiteurs, il anime aussi les structures d'accueil. Madagascar est sûrement l'un des endroits rêvés des naturalistes ainsi que des chercheurs pour sa faune et sa flore extrêmement riche. Alors, conservons-les, protégeons-les, car la biodiversité, surtout à une forte taux d'endémisme, est un levier de développement de Madagascar et surtout l'essor du tourisme. Chers amis téléspectateurs, merci beaucoup d'avoir découvert avec nous tous les merveilles de Manjak, les merveilles de la forêt de l'Est de Madagascar. On se donne rendez-vous la semaine prochaine pour d'un nouveau sujet toujours intéressant. Sur ce, bonne continuation avec les meilleures émissions de Canal Austral TV. Je vous dis à très bientôt. Veloma be. Tsara tsy lale.